Manahoana tompoko? Iaingo ny anarako. Malagasy aho ary lehibe tany Madagasikara. Rehefa miresaka hoe fahazazana tany Madagasikara dia izao ny mpahazavatra voalohany be ao an-tsaiko. Ankizilahy kely miaraka amina fiara ohatrany ito. Fiara vita amin'ny kapoka, tsy tsara tarehy be ohatran'izao fa ilay somary tefitefy maimaika izay ny anaovana anazy. Ny kodiarana vita amin'ny sarona tavoahangy plastika. Rehefa vita iny dia asiany tady eto anoloana eto fatorana dia iny taritarisiny taritarisiny eraky ny lalakely sy ny arabe rehetra io. Fifaliana moa izao. Anisan'ny tsaroko ihany koa io tao amin'ny fahazazako tamin'ny tany Madagasikara ny arendrina. Rehefa 25 juin arrivo izay dia asiana labozia ao anatiny, ampiretina ny labozia. Dia mandeha miaraka ny ankizy maromaro eo amin'ny fokontany anankiray ohatra dia arahan'ny dada na arahan'ny neny dia sady mirahira mafy be hoe arendrina taratasy eo may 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 fa dia tena misy may tokoa moa izaho hoe dia misy tena manao rano maso avozona mihitsiny. Raha ohatra ka tsy afa-po ny ankizy ny 25 juin dia misy mbola mandeha indray ny 26 juin. Mierina indray moa ny taona izay vao afaka manao ohatra ny indray. Ny arendrina vita amin'ny taratasy matetika taratasy efa avy nampiasaina atao maro loko. Ity izao nataony trondro ny endriny. Indraindray izy an tsy trondro ihany fa mety misy manao vorontsiloza koa, indraindray izy boribory be fotsiny. Nafinaritra ihany koa tamin'ny fahazazana tany Madagasikara ny mihaino anganitra efa alarobia hariva. Hazakazaka mafy ary izay ao an-trano an. Mandeha mipetraka eo anoloan'ny radio dia eo izay mihaino angano. Fifaliana re izao hoe tsy afaka mihaino angano intsony aho izao fa satria efa mipetraka aty ivelan'ny Madagasikara. Fa ny akosa ny ataoko an dia mitondra ny boky anganon'ny Ntaolo aho dia mamaky angano. Mahafinaritra ny zavatra tantarainy toy ny angano itony satria misy lesona hoe ny anaran'ny Ntaolo Malagasy taloha izay mampiseho ny fiarahamonina ny ainandry zareo tamin'izany fotoana izany. Rehefa mipetraka ivelan'i Madagasikara moa dia indraindray ianao rery no Malagasy mipetraka eo amin'ny tanàna misy ianao dia tsy dia tena miteny Malagasy firy intsony. Fomba iray hitazonako ny miteny Malagasy ko mba tsy ho very ny mamaky boky tamin'ny teny Malagasy. Misy maromaro ankafiziko fa roa ihany no asehoko anareo eto androany. Ny voalohany dia ny boky nysoratan'i Ede Andriamalala, ilay vohitry ny nofy. Tiako be ity boky ity. Ny anankiray indray koa dia ny boky nysoratan'i Pasteur Andriamiadanarivo, Nisikajin'i Dadabe. Nisikajin'i Dadabe dia anisan'ny boky tena mahaliana tokoa satria mampiseho ny fiovananizy teo amin'ny fiarahamonina Malagasy rehefa taloha izy tao anatin'ny fitondrana faha-mpanjaka dia avy eo nifindra tao anatin'ny fitondrana mpanjanaka. Ohatrohatr'izay ny momba ny fahazazako tany Madagasikara. Misaotra betsaka anareo ny eno, misaotra betsaka anareo ny mijery dia mandra-piona indray. Veloma tompoko!